omba atsika mianak avy nie ny fiadanany tompo izahay ato amin'ny voamiera episkopaly ny fifandraisan'ny piarabelo leto madagasikara dia faly miarahabantsika mianaka avy amiizao ankalazantsika niandro manera tany fa efatra m50 izao tsy hinamoa fa taminy efrdesambra 9 no navoakany konsily faha2o tany vatikana <imitation> nysorodaaa momba ny fitaovana entin'ny mpiarabelona m fandray na intermirifika nampise hoana fa zoony fiangonana ny hanana sy si apiasa ny fitaovana entin'ny mpiarabelona my fandray mba hitoriana ny vaovao mahafaly zo'ny olonrehetra tsy ankanavaka ny hanana filazamba ovao sy si fampianarana ary famolavolana fivoara-piainana manankery ireny fitaovana ireny eo amin'ny fitaizana ny sain'ny olombelona ka hdidi ny mampiasa azy amimpahamendrehana ho fampandosoana nysoaiombonana anjaran'nyeveka ny mitandrina tsara ny fampiasana izany fitaova-pifandraisan'ny mpiarabelona izany ao amin'niy diosesy ho an'ny asam-pamonjena hankapobeny fa eo amin'ny firenena iray kosa dia ajoro ny vaomiera nasionaly mba hotokana ny zavakindrena ary mba hitambatra nihery am-pahomby ny asa-pamonjena ao amin'ny firenena izany noantiny nanam-pahan'ny kônsily sy nandidieny hananganana ny vaomiera isa-pirenena momba ny boky amangazety ny fampelezam-peo o ary ny fahita lavitra ita izana ny sainy kristianina sy andrindrana izay asan'ny eglizy katolika izay noantorympisehan'ity voamira episkopaly ny fifandraisan'ny mpiarabelona ity ato amin'ny fivondrona mbeny neveka eto madagasikara ary nandray andraikitra manokana ohatra tamin'n'ireny hetsika samy hafa nanymanana sy nandraisana ny famangen'ny papa fransois rayaman-drensika tamin'ny heri-taona ireny koa miarahaba asika mianakavy tsy fidi tsy avahana arahaba vita soan'ny patekôty ary mahatratra izao fetiny trintemasina izao indray entina mbavaka atolotra an'andriamanitra izao zava-mansoa antsika mianakavy izao mivavaka manokana ho an'direo nodimandry ysika ary mampionina ny fianakavina izay nidonam-pahoriana mbola miezaka han-trahny izsika mi fahitena sy mifampitatana mankahery manokana ny marary sy ny sahirana mafy nifanampy han-trahny isika ary aoka sy isy sarotra narina fa ny fiomboanantsika no andresena izao fahavalo iombonana izao dia ho <muchos> amintsika mianakaavy enie ny fiadanany miaraaba manokana sika ekipa niserasera rehetra erani diosezy rr0 eto madagasikara fa sady anjara fetyntsika manokana izao no mahatsiaro ireny andro nahafinaritra tamin'ny eri taona ireny nifandray tamiy mpitiavana ary nientaka faliana niara-niatrika nididigoavana manaintana sy mankahirentsika mandraka riva indrindra amin'ny foto sarotra oatran'izao hoaisika hatrany ny manasoany besiny maro ay sy ikendry efa tsy nisoa ombonana si kny fanapaha-kevitry ny fiondrona mbenny veka tamin'ny alaka misy aik mroapolomety o nakalazana ny fiakarany jesoskristyany an-danitra dia nisantsi ho tanterahina amin'ity taona ty ny fankalazana n'ni kongresy eokaristika nasionaly sy ny fahazato taona ni fet saika hatao anyantsiranana amn'ny volana aogostra o a io toy izany koa ny fiaonamben'ny enkizy gine saika hatao taty fianarasoa amin'ny volana septambra dia aminy erjanoary fetiny masindrahy françois de salle piaro antsika panao gazety no amoahny papa françois niafatra lehibe momba niasarobidy ny fifandraisana tsara ho anizao tontolo zao fa ny konferansy episkopaly isa pirenena kosa no samyy safidy ny fotoana hankalazana azy manokana

izany dia nandraisany ho loha hevitra izay voasoratra aomn boky eksody toko fahaha hoe mba ho tantarainao amin'ny zanaka ao amanjafinao ny zava-dehibe nataoko tany ejipta manana ny toeran' lehibe amintsika ny fansofiana ny tantara mizara-dimy lehibe io aftra io miainga eo amin'ny tantara ny vahoaka israely fahiny izy mamaky vaky kolosaina maro ary mitohy amin'ny tantara masina izay tofizynsika n-kehitriny hanamafiorona ny rapiso ny tantara tsy fanadino ary ny fahaizana miaina ny tantara no antoky ny fiainana aminy lamina sy miadana mivoatra so mampijoro han-trany ny asina mahazavaboary ambony indrindra antsika hotronona izao zavaboary rehetra izao tsy misy olombelona tsy hitafototra fa lahdymboatavy ny fiainana raha fitorona iray ihany eo amin'ny fizarana voalohany dia lazainy fa sady mandrafitra ny tantara asehony kolontsaina samyhafa ny olombelona nompitantara ihany koa fa izany no mampivoatra sy mankahery fo manoloana ny sarotra sy rehefa mety ho tantara dia mahasoa fa misy dia misy ny tantara manimba ny hasina maha olombelona atsika misy aza ny tantara iniana disoana ka mila fahendrena ny fidirana anaty tantara hafa ihany ny tantara masina na ny tantara-mpaminjena hatraminaharianan'izao tontolo izao sy mbola vita tanteraka no mahaizyantsika fa hanjarantsika izao no manohy sy mamola vola azy saria nytena tantara eo avn'zao tontolo marobe zo tntar nyfandrohizan'andriamanitra sy nyolobeonats m ny faian'tn-aian misy asina sy fahamandrehana tsy azo isahina ty ny fiainany jesosy kristy ny fiainany masinraoy ny fiainan'ny masin ta agistin ny fiainany masom-paviteirezin'ijesos zazakely irenn tntara iren dtsy mintsy ampiznsika saia manoratra fahamasinana sahady ' ytntara iray eo amin'ny fiainanaod amiah ky nysorara masina sy ire tntara masina sah dia manomboka soratan'ny fanahy masina ao am-pontsika ny fihavaozantsika ao amin'andriamanitra sarybidyeo masiny izisika ary fahamendrehana ho antsika ny mahay mitantara fiainana aminy eto ny ampitodian'ny pahapahantsika amin'ny fiainany masina mari lazainy hoe ilay vehivavy nitahiryny fanahy masina tao am-pony izay fiainana nonomboka hatramin'ny famolavolana ny vatany jesosy tao akibony ka nanenik any fony sy nybaikony fiainany ary nitohy hatra tỳ ami'ny mahareniny eglizy vatany kristy azyo ny papa fransoi momba ny zianaaiooe mba tsy fanakato m-baravarana amin'ny fandrafetana ny tantara isika fa hifanoro lalana eo amin'ny soa iombonana mampivohitra ny mahatantara ansika indrindra koa eto m-pamaranana dia efa miarahaba miloha sy mitondram-bavaka ny reni rehetra nitondra folovolanatao am-pony ni aina nivolavolaina am pitiavana sy nitandremana mafy ary nampitaina ho velona fetinareo anio efa misomebseby ni enkizy maro hanolotra tononkalo sarobidy ho tantara pitiavany misaoran'andriamanitra fa sarobidy loatra ianareo koa di mivavaka symisodano nitokantranosorairay am'izao h fankalazana ny fety trintemasina izao andriamanitra tokana fa fianakaviana ny trinte masina ampiombony ho fianakaviana iray aminy koa isik tandremana sara hatrano ny fahasalamana faendriky ny fankatoavana ny tantara masina hatrany ampiandohana izany di ho aminareo ny fitahian'andriamanitro hoy ny mpanomponareo rahabe mahafaly filgance archeveka ny fianarantsoa eveka filohan'ny vomièra episkopaly ny fifandraisan'ny mpiarabelona ho tahian'andriamanitra